mbola lefa ny coronavirus mila mailo ny rehetra ary ampiatra hatrany ireo fihetsika sakana no amafisina ny fanentanana ireo mpamokatra sy mpandraraha eo amin'ny fitrandrahana lomotra any Sainte Marie. Lina amin'ny fianarana teatra ireo tanora ny zarantraikefany ny kompania miangaly anisan'ireo vaovao ho arahantsika izao alina izao miaraka amin'ny Aviso Randriamampandry. Miarabanao manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao ora izao ary manasanao ampanajana anaraka izany manomboka miakatra indray ny antotanisan'ireo olona mitondra ny tsimok'aretina Covid-19 eto amintsika ilaina ny fanamafisana sy ny fampiarana ireo fepetra sakana ho ny Praiministra tsy mbola isy ihany koa ny fiverenana anaty fihibohana manambara misy koa ny amin'izay voahirana Espérance Rita Rakotson. Mbola tsy vita ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 hoy ny Praiministra Tsay Christian efa miditra ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina ihany koa isika ka ilaina ny fanamafisana ny fanentanana amin'ny adidy sy andraikitra miandry ny tsirairay amin'ny fiarovatena sy ny hafa. Zavatra tsy maintsy tandrematsika dia fantatsika fa misy ireo karazana vaovao na ataontsika hoe souche mutante na any firenena Afrika Atsimo na firenena Anglisy izay famparitaka eran-tany. Zany rehetra zany mahatonga antsika dia tsy maintsy manatevina ny fandraisana andraikitra sy ny rindran-danina ataontsika amin'ny ady. Ministera ny fahasalamam-bahoaka no lolaharina amin'izany ary manatevina zany ministera rehetrarehetra manentana ny vahoaka malagasy rehetrarehetra amin'izany fanajantsika ny fepetra sakana rehetrarehetra mba hiaditsika hatrany amin'izao trandrajavitra misy ny valanaretina coronavirus. Nanamafy ny Praiministra lehibe ny gouvernemanta fa ny fanatevenana ireo paikady sy ezaka rehetra efa natao ho fisorohana ny tsy hiparitany valanaretina no atao ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao fa tsy mbola misy ny fiverenana indray ao anatin'ny fihibohana. Miantso miangavy ary manaitra ny sainy rehetra ihany koa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka anaraka ireo toromarika amin'ny fepetra sakana. Tsy tokony hisy olona nao tsinitsinona izany intsony amin'izao efa zaraina maimaimpona eny amin'ny tombam-pahasalamana ny CVO+, entitra izy nanambara ireo tany Mahajanga mampita ny vaovao Irène Ravolomananga sy Todson François. Miatrika fiakarany tany olona mitondra ny tsimok'aretina Covid-19 indray isika malagasy amin'izao fotoana. Mifantoka tanteraka amin'izany ny fitondram-panjakana indrindra ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ao Antananarivo no tena fohibeny amin'izao ary ahitana fiakarana ihany koa ny eto Mahajanga. Nanomboka omaly efa zaraina maimaimpona manerana ny tobim-pahasalamana eto amin'ny nosy ny CVO+ cellule izay efa nahitantsika malagasy vokatra tsara isorohana ny Covid-19. Tsy maintsy mandray andraikitra ny sambatan'olona amin'ny fametrahana ny arovava-orona rehefa mivoaka ny trano satria io no ahafahantsika manapaka aingana lay rojo mpamindrana les chaînes de transmission anti coronavirus. Ary tena tamin'izay hoe na tsika mifanakaiky dia mba mifampiteneny ampanajana raha misy tsy manao masque akaikinao dia mba teneny hoe arovo ny tenanao, arovo koa ny manodidina anao. Manasa tanana matetika amin'ny savony na mampiasa rony gel hydroalcoolique na hoe gel désinfectant ajantsika nelanelana. Na ny ady amin'ny Covid-19 na ny amin'ny fahasalamana ankapobeny eto Madagasikara miaraka amin'ny fanjakana malagasy hatrany ireo mpamatsy vola. Porofon'izany ny ambulance médicalisée iray, appareil respirateur efatra, concentrateur d'oxygène 10 ary ny radio numérique natolotra teto amin'ny hôpitaly CHU Androva eto Mahajanga. Tsy azo ekena tokony lasy toko vavy raha zao hôpitaly tsara zao, raha zao hôpitaly hoe anofanana ny mpianatra, ny dokotera, ny paramedy sy ny sisa. Hôpitaly anaovana fikarohana, hôpitaly manana ny maizy azy tsy amin'ny faritra Majunga ihany fa manerana ny nosy dia hôpitaly manana maizy azy ty hôpitaly satria anisan'ny betsaka professeur ary mamoaka professeur foana eto. Zakena ny tsanana zany ambulance dia avy ny finampanjakana naniraka anay ateo ny ambulance ny Majunga ka dia isoratsika ny filohan'ny republika amin'izany. Nandray piasan'ny fahasalamana 220 mianadahy dokotera sy paramède ny ministera ny fahasalamam-bahoaka hiasa eto Mahajanga. CSPC 10 amin'ireo distrika 7 no efa andalam-panamboarana amin'izao fotoana izao.
Iverina eto Antananarivo indray aloha isika nijery fotony fizotry ny asa fametrahana ireo tobo famokaran-drano amantsana Antananarivo renivohitra Tsimon-drano ary avaradrano ny Praiminisitra Tsay Christian androany. Ezaky ny fitondrampanjakana mahadidio hamana ny olan'ny rano sy ny fametrahana ireo fotodrafitrasa ireo. Mitatra ny vaovao Vaina Espérance Rita Rakotsy. Amokatra rano 4 metatra toratelo isan'andro ity tobo famokaran-drano vaovao eto Mandroseza ity, afaka iray volana no vita tanteraka ny asa atao eto ka matsy rano ho any Antananarivo sy ny manodidina. Amana tanteraka ny olan'ny rano eto Antananarivo renivohitra sy ny eny Tsimon-drano ary ny avaradrano efa nanao ny ezaka rehetra ny fitondram-panjakana. Tena ny ezaka ataontsika. Ny ezaka anankiray voalohany dia manamafia ny station eto Mandroseza. Zay tsy natao tanatin'ny taona maro. Faharoa dia mivelatra ny tanàna Antananarivo ana Tsimon-drano, ana avaradrano. Zay no mahatonga antsika amin'izao fotoana izao manangana station satellite anankivaly kelikely zany any amin'ny 100 mètres cube heure na 2400 mètres cube jour zany ny station mety 40 000 mètres cube jour. Fahatelo nametraka antsika politika vaovao nanao forage anao tany rehetrarehetra izay hitantsika hoe fa manana olana mahakasika ny rano dia 970 ny forage etrentsika atao. Efa eo amin'ny amam-polony eo zao no fahapetraka antsika amin'izao fotoana zao mety 2 metatra toratelo ny débin'izy ireny ary zany rehetratra zany dia tsy nandrasantsika n'izan'izy tsy nandrasantsika mpiarombonantoka amintsika roa fa ny volan'ny fitondram-panjakana manodidina naovantsika azy. Zay no mahatongazaiko aminareo fa miasa fitondram-panjakana. Nambaran'ny Praiminisitra Tsay Christian paikady foezaka ny fametrahana ireo tobo famokaran-drano eny Mandika namana Amoronakona, Akadindratombo, Itaosy ary Mandroseza ireo no ny fahatsapana ny fitombon'ny ponina efa manomboka mivara teo ny olan'ny rano eny amin'ireo faritra ireo. Efa nandritry ny taona no tsy misy rano fa tsy tamin'ireo kolora alina ireo olona ireo efa voava amin'ny ampahany betsaka zany ny famatsian-drano atao anatin'ny commune Lasora dia miandry ny atao hoe travaux izay mamatsy ny eny ampokotanina Lasora sy ny manodidina zany tsika. Ny zavatra nisy eto amin'ny commune Ambohimankely efa amataonany ny rano tsy nandeha dia izay ilay zavatra tokony apetrakantsika vahoaka eto amin'ny commune Ambohimankely zavatra tsy vita moramora ihany. Ndao tsika miara-mientana manao ny asa ny fitondram-panjakana ny eo anivony tsirairay zany eo amin'ny fitondrana dia ndao mba hoe kojakojaina ilay zavatra satria ninona nataon'ny mpitondra rehefa tsy voakojakoja ilay izy dia namany tsy misy ihany. Ho an'ny asa lavitrezaka amin'ny famahana ny olan'ny rano, ny fijerena loharano afaka taritina eto Antananarivo no apetraka mba ahafahana mampitombo avo roa eny ny famatsian-drano afaka 10 na 12 taona. Adantsika eo ny resaka rano fa manoloana ny vaovao miely mahakasika ny fanoloana ny mpikambana eo anivon'ny gouvernement naneho ny heviny Praiminisitra Tsay Christian fa manana ny teny farany filohan'ny Repoblika. Ny gouvernement dia ny filohan'ny Repoblika izay nifidiny vahoaka no mametraka azy. Midika zany fa ny filohan'ny Repoblika no tompon-teny farany amin'izany fijerena ny gouvernement zany na ny fanoloana ny gouvernement matony na sy ny fantsina ao anaty gouvernement filohan'ny Repoblika tompony zany ary tsy azonao terena izy amin'izany izy no tompony andraikitra ny fisafidian'ny vahoaka ny amin'izany. Ny vahoaka malagasy dia metraka fitokisana tamin'ny filohan'ny Repoblika. Zany natao hoe ny maranisy ary zany natao hoe demokrasia. Ny fanajana zany dia ataoko fa fototra isiany fanajana sy ny tandalana firenen'ny tandalana eto Madagasikara. Resaka kolotsaina indray aloha isika manana ny maha izy azy ny vehivavy malagasy indrindra eo amin'ny sehatry ny kolotsaina hita taratra atao anatin'ny hetsika natao omaly tetsy amin'ny Zary Galerie tsy adana izay teo ambany fiahin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina izay aloha Miray Andrianjafy sy Irindrina Rasoloarjaona no ampafantatra misy kokoa ny amin'izay.
Nanakoako tato anatin'ity efitrano fampiratiana ity ny mozika, tononkalo, tononkira, slam izay noravany ireo hosodoko nandravaka indrindrina efatra izay samy nanasongadina ny vehivavy. Nambarany tepikaroka mikasika ny miralenta sy ny zon'ny vehivavy ity nefa fa mbola lavitra izany miralenta izany raha eto Madagasikara raha mitana ny atsasaky ny mponina mahery izy eto amintsika raha tsy iresaka afa-tsy ny herisetra izay mianjady amin'ireo 300 ny vehivavy ohatra. Mahery mavita zavatra nefa ny vehivavy hoy ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina misehatra maro ary ao anatin'izany ny kolontsaina izay anova ministera ezaka manokana. Ny kolontsaina isan'izao iainantsika izao be dia be mitambatra no hanovana izao tontolo izao iainantsika ity. Marina fa eo ny politika ary tsy maintsy ilaintsika ny politika. Marina fa eo ny lafin-javatra maro fa ny firenena tsy misy kolontsaina, firenena tsy misy fanahy dia izay zavatra izay no ataontsika hoe herintsika ihany koa anova mampitongana n'izao zavatra hitantsika izao ary noko fa antony mahatonga anareo rehetra eto androany. Izay atao ministera ny serasera sy ny kolontsaina manohana ary izay ny antony izao fahatongavana izao manohana aloha voalohany indrindra ny efa endrika kolontsaina rehetra ary mamela asa dia ilaza aminareo hoe itsy fotoana atrehantsika ety dia omeny ministera sehatra bebe kokoa amin'ny volana May avy izao anatin'ny festival des arts urbains izay ho atao eo lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Anomezana sehatra izany ny tranga takan'izao, anomezana sehatra ihany koa ny art plastique mazava ho azy ny sary hosodoko na ny sary pika sy ny sisa izay mety hitafiditra ao anatin'izay festival des arts urbains izay. Ankoatran'izay dia manohana ihany koa amin'ny maha fanandratana ny vehivavy izay ao anatin'izao hetsika izao. Na dia teo ary ireo mpanjaka maro hoy ny ministra dia nandohalika hatrany teo anatrehan'ny vehivavy saingy notohizany taminy hoe mahavita zavatra kokoa raha mifanohana lahy sy ny vavy. Misy ireo fitaovana izay fampiasa amin'ny hosodoko ho an'ireo mpiantsehatra amin'izany avy any amin'ny ministera. Amin'ny faritra Atsinanana no hanohizantsika ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao ankonana maro amin'ny distrikany Vatomandry izay nisitraka ny tetika sahavitra mirindra avy amin'ny fitondram-panjakana no efa tafarina amin'izao fotoana izao ary efa manohy ny seha-piariny ankehitriny araka ny fidinany fotony izay nataon'ny tale iraisam-patry ny fida Automasina. Olivier Andriambolo miantsa eo amin'ny sariny Atsara Zafin'ny Piasa. Tokantrano 404 amin'ny distrika 7 amin'ny faritra 7 no misitraka ilay tetikasa sahavitra mirindra. Raha ho an'ny eto amin'ny distrika ny Vatomandry dia 290 ny pahazo tombotsoa amin'ny komina 12. Fanatsarana eo amin'ny seha-pamokarana amin'ny alalan'ny fanofanana, fanatsarana fari-piainana, fiovan'ny fihetsika miabo mitondra any amin'ny fiovan'ny tontolo. Ora 5 isan'andro no miasa ireto mpisitraka mandritra ny 20 andro ao anatin'ny taona iray. Teboka telo lehibe no tsokevitra mety azontsika raisina amin'izany dia ny voalohany fanomezana vola an'ireo mpisitraka mandray 540 isan'andro miasa adiny 5. Faharoa dia ny fanovana ny tontolo izay le hoe changement na paysage zany. Fahatelo fampivoarana ny maha-olona. Iray amin'ireo komina 12 voalaza etsy ambony ny eto amin'ny komina Lakaista izay mahatsapa ny fivoarana eo amin'ny isa-tokantrano. Ny vahoaka moa zany dia nahavitra efa aby daholo amin'ny resaka fanitarana ny fambolena nialatra amin'ilay fomba andrazana malagasy. Faharoa ma dia miakatra ny fari-piainan'ny vahoaka zany satria zareo zany rehefa mandeha ny asa ataony avitra mirindra dia misy karazana tampikarama zany azo zareo dia noho izany dia miova hatrany zany ny fivoaran'ny mponina
dia mihamandroso zany a ny fari-piainany tsirairay isakoatramo. Roa taona ny faharetany tetikasa amin'ny ity andihan'ny faharoa ity izay avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy sy amin'ny alalan'ny ministera amponina ho fampivoarana ny fari-piainan'ireo marefo ka ny fond d'intervention pour le développement no manatanteraka ny asa raha ny banky raisam-pirenena kosa no mamatsy ara-bola. Somary iverenantsika ny mahakasika ny valanaretina coronavirus satria misy ireo marary efa tonga any amin'ny tranga fahasarotana raha ny tarehimarika izay narantsika noho izany toy ny fepetra sakana rehetra toy ny arovava sy orona ny fanasana tanana ary ny fanajana ny elanelana 2 metatra fidisoa Andriamasarivelo. Rehefa mandalo dingana vitsivitsy ny aretina COVID-19 dia tonga amin'ny atao hoe fahasarotana. Ahoana ny endrika isehony izany. Ny fahamagaravo moa zany dia diagnostika aingana indrindra zany dia scanner pulmonaire. Dia ity tratrana karaha ity zany ny tratra vanana zao alaitsika amin'ity sary ity dia mahatratra any amin'ny 20% ny fahasimban'ny tratra vanana. Eto amin'ny avy zao raha alaitsika le fotsifotsy ireny zany dia efa mahatratra ny amin'ny 570 efa ratsy be zany fahasimban'ny tratra amin'ny ankapobeny. Mpiasan'ny haino aman-jery iray eto Andrenivohitra sy mpitsabo iray no tonga amin'ny dinga ny fahasarotana. Ny fanerasarana tao amin'ny mpiara-miasa no voalaza fa nazahoana ny aretina na dia niezaka ny aro-tena aza. Za dia asthmatique, anisan'ny sensible ary mitandrina tena mitandrina tokoa kanefa tsy voafetra zany ny fotoana idiran'ilay aminao monsieur tsikelikely ny symptôme ary miamafy tsoriko aminareo zalahy fony 20 isan-jato ny pomanko fa tsy sivy andro zay ny narary nanao protection aho satria za dokotera 20 isan-jato ny protection vitako fa ny 2 isan-jato vo. Ny joro vavolombelona ity marary iray ity izay tao anatin'ny fahasarotana mihatsara ny fahasalamany ankehitriny. 3 andro 3 alina ny ady tamin'ny fahafatesana tena hoe tena hoe tena periny tanteraka mihitsy fa dia noho ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny ty fahakingiany reto mpitsabo eto amin'ny hôpitaly reto dia avitra soma tsara. Miezaka ireo mpitsabo mandray ny marary ny COVID-19 miainga amin'ny fanaovana fitiliana ka hatrany amin'ny fitsaboana maimaim-poana ny fanafody ny COVID. Nanomboka tary amin'ny villageoire izay nanao ny asany tokoa na amin'ny PCR sy ny rehetrarehetra ary ny ekipa rehetrarehetra tao anaty manara-penitra izay tsy nitsokady na andro na alina atsona dia tana ary manome an'izay besoinao rehetrarehetra. Fanafodina COVID-19 tompoko dia toa amin'ny hôpitaly 100 isan-jato hatramin'ny oxygène io vidiny io fanafody io dia toa amin'ny hôpitaly sérum to fa raha ohatra ianao manana aretina hafa za zao tsy manana aretina hafa dia tsisy. Tsy ny eto Andrenivohitra ihany fa eran'ny Madagasikara tsy mitarentana miempaka ny mpitsabo. Fanafaritra misy atsika dia mipetraka ny fitsaboana ara-dalàna atao izay azo atao mba tsy isian'ny olona ho latsaka eo amin'ny fitsaboana. Ho amin'ny mpitsabo aza mitaraina tana miepaka fa men'Andriamanitra fahaizantsika hanao an'io fa raha misy zavatra tiatsika tsy isy ohatrany hoe nampianarina atsika hoe doctoralement le reto. Tsy ampy izany fa ny tsy azahoana ny aretina dia ny fisorohana ihany. Manaraka ny fepetra sakana rehetra, manao arovava sy orona, manasa tanana amin'ny savony na mampiasa gel ary manaja ny elanelana 2 metatra ka alavirina ny fitangoronana. Andraikitra raisy ny tsirairay avy ireo. Nitondra ny anjara biriky ny eo amin'izay ady amin'ny COVID-19 izay ry zareo ny avy amin'ny fikambanana tambobe vehivavy Androany ka nanolotra arovava orona ho an'ny mponina teny amin'ny fokotany Ankadindramamy sy Nanisana narahany fizarana fanomezana toy ny vary, savony, ronono, tsaramaso ho an'ireo mponina sahirana fa teo ihany koa ny fanentanana eo amin'ny ady amin'ny herisetra. Resaka fampianarana indray aloha isika navoaka ny ministeran'ny fampianarana ambony Androany ny tetiandro ny fanadinana baccalauréat ho an'ity taona 2024 ity ny alakamisy 9 aogositra no hanomboka ny fanadinana ny 20 martsa kosa ny fisokafan'ny fisoratana anarany ny antsipriany ariana amin'ny tsitoaina Rakotoary Vonjy. Baccalauréat ankapobeny, baccalauréat d'enseignement général
anomboka ny alatsinainy 7 aogositra amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny zoma 13 aogositra 2024. Baccalauréat teknôlôzika sy ny baccalauréat professionnel technique tapany voalohany première partie anomboka ny alatsinainy 7 aogositra amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny zoma 13 aogositra 2024. Raha ny alatsinainy 9 aogositra amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny alakamisy 9 aogositra 2024 ny tapany faharoa. Anomboka eny amin'ny direction de l'office de baccalauréat isaky ny université ny 20 mars 2024 amin'ny 7 maraina ny fisoratana anarana ho an'ny mpiadina ary farana ny zoma 20 mai 2024 amin'ny 9:00. Manantitrantitra ny ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansy fa tsy azo ekena mihitsy ny antota taratasin'ny mpiadina tsy mahatratra io feim-potoana io. Tsy mitsahatra mikaroka vahaolana maharitra mahakasika ny tiomena ireo zanaky ny faritanin'ny Toliara nisy ny atrikasa ny tanterahana hanangonana ny tsaokevitra mahakasika izany. Emilien Geneviève solotenanay Antolaniaro. Somary tsy tomombana moa iny sary iny ka mpahafantarina tetsy amin'ny Jaospub Ambopo androany fijoroan'ny fikambanana AJDSF na ny Association des Jeunes Dynamiques Sans Frontières, fikambanana tsy manao politika izy io, misokatra ho andrehetra ary sehatra amin'ny fanaovana asa soa amin'ny mpiarabelona. Ankoatr'izay hanome fiofanana ara-kolontsaina ho an'ny tanora malagasy ihany koa ny fikambanana izay iarahany miasa amin'ireo firenena avy any ivelany toy ny Frantsa. Fa fahan-dranomasina 570 hektara no natokana ho an'ny fambolena lomotra any Sainte-Marie, entitra ny ministera Piay amin'ny fanarahan-dalàna amin'ny fehizany sy ny fanajana ny tontolo iainana ny fiarovana ny zon'ireo manodidina tokony azo tombotsoa amin'izany. Bosco Totsafy solotenanay any an-toerana. Sehatra roa mifampiankina ny jony sy ny fizahantany izay samy miteraka asa ho an'ny daolobe. Raha ny eto Sainte-Marie ankoatran'ny jony mahazatra andavanandro, ny roboroby fatratra tato ato izay ny resaka fambolena lomotra na alga izay namelona olona maro nandritra ny fotoanan'ny valanaretina coronavirus. Misy amin'izy ireo anefa mbola tsy ara-dalàna. Eo ihany koa ny olana madinidinika eo amin'ny mpanjony sy ny mpamokatra ary ireo vahoaka mitaka ny tombotsony manodidina ny toerana amokarana an'izany lomotra izany ka nahatonga ny tao anivon'ny ministeran'ny jony sy ny fampamokarana ny atrano nagnatanteraka atrikasa manokana ny zoma 12 ny volana mars 2024 teo tao amin'ny efitrano malalaka ny William Kidd nampahafantarana ireo lalàna rehetra mikasika ity fambolena alga ity. Nitondra vahaolana ihany koa teo amin'ny mpamokatra sy ny vahoaka ary fanazavana ny vokadratsy mety ateraky ity famokarana lomotra ity eo amin'ny lafiny tontolo iainana raha tsy ampy ny fitandremana. Eo anatin'izay moa zany ny lalàna izay fean'ny alga dia mitaky ny fiarah-miasa eo amin'ny orinasa sy eo olona ivoto. Ty faritra ty zany anisan'ny faritra izay manana harena. Izay zavatra zay zany dia mitaky fandamina satria maro ny aktivité izay mifandray amin'ny resaka ranomasina eto Sainte-Marie. Ny tena isaorina aloha le fagnazavany mikasiky lalàna zay zany mandrisika hagnano le resaka algina eto Sainte-Marie. Raha ny eto Sainte-Marie manokana dia faridranomasina 570 hektara izay mizara telo amin'ireo mpandraraha telo efa misy eto Sainte-Marie. Tsy aivina maro ireo vokatra ampiasaintsika andavanandro azo avy amin'ireto vokatra lomotra ireto. Lafim-baovao hafa kosa indray nanomboka ny fiandohany ty volana martsa ity nidina ny vidin'ny gaz fandrahoana sakafo anton'izay ny fampiarana ny teti-bolam-panjakana 120 izay nampiena 20 isanjato ny TVA alaina amin'ireo orinasa mpanafatra sy mpanjara gazy eto amintsika andrasana araka izany ny fiantraikany any amin'ny mpanjifa ny antsipriny ny arana amin'ny Bertrand Ranevmanina sy Joelson Randriamparany. Ny TVA aloha amin'ny vidin'ny gaz fandrehitra amin'izao raha 20 isanjato izany teo aloha. Ny antony dia ho fitariana ny olona hiala tsikelikely amin'ny fampiasana arina charbon fandrahoan-tsakafo izay azo avy amin'ny fanapotehana ny ala. Efa misitraka io lalàna io zao ity mpandraraha mpanafatra sy mpitsinjara gaz ity. Ilaza izy fa efa nampiana ny vidin'ny tolotra avy ao aminy mba ifanaraka amin'ny fahefa amin'ny vidin'ny besin'ny maro. Donc aujourd'hui on a une baisse substantielle. Nous avons répercuté directement 9 points sur les 15 de TVA qui ont été baissés. Et les 6 points restants serviront à financer
des promotions pour ce qu'on appelle la première acquisition. Vous savez, donc la consignation, le brûleur et le kit vat-à-pair. Cette première acquisition étant souvent un frein pour les ménages malgaches pour basculer vers le gaz. Donc on va faire des promotions effectivement très importantes pour faciliter cette première acquisition et ainsi permettre aux ménages malgaches de basculer. Donc baisse du prix depuis le 1er mars et ensuite des promotions très fortes sur la première acquisition. Ny fampianana ny fampiasana charbon izay andrahokanina dia mitarika tsikelikely amin'ny fianana ny fanamboarana charbon any anala izay fototra ny fanombana ny ala eto amintsika raha ny hevitra fototra nametrahana ny ministera ny tontolo iainana azy. Raha iresaka hoe fampianana ny fampiasana charbon zay dia ny gaz no anisan'ny angovo afaka mahasolo an'izy io arany eto amintsika dia zay nahatonga ny eritreretra hoe andao ary atao izay apresiana ny olona ampiasa bebe kokoa ny gaz ary anisan'ny vahaolana amin'izany ny fampidinana ny vidiny. Tsy azo ilana kosa nefa ny fianana ny fidiram-bola-panjakana amin'izao fanalana TVA 20 isanjato izao izay ho sandany ny fiarovana ny ala eto Madagasikara. Efa vonina ny sary momba ilay tiomena teo ka andeha iverenantsika satria tsy mitsahatra mikaroka vahaolana maharitra momba izany ireo zanaky ny faritany Toliara. Nisy ny atrikasa no tanterahina nangonana ny tsoakevitra mahakasika izany teo raha tsika miaraka amin'ny Emilien Geneviève. Nisy ny fampahafantarana sy fanakalozan-kevitra ary fitadiavana vahaolana mahakasika ny tiomena tao amin'ny Le Port Hotel. Ny tiomena izay iaina ny faritra atsimon'ny nosy izay vokatry ny fiakaran'ny maripana sy fahasimbany nofotany. Misy zavatra mananontany antsika aty amin'ny faritra atsimo zany dia mifisiany io tiomena io izay atahorana zany animba zavatra maro. Animba ny tontolo iainana ary animba ihany koa ny fitadiavantsika tsika olombelona zany. Misy fiantraikany ara-tsosialy toy ny kere sy ny ahitany izany ary ara-toekarena ihany koa. Vahaolana maharitra hamboly hazo sika iresaka amin'ny fitondram-panjakana sika amin'ny fanovana ny ranomasina ho rano ampiroboroboana ny fambolena ny fiompiana ny ady amin'ny fahantrana ho an'ny olona namatsika any androy satria tsy fiainan'olombelona ny hampiaina mandrakariva omena sakafo mandrakariva fa reo olona reo dia olona mazoto miasa fa nohon'igny hoe tsy fisiny rano nohony hoe ny zavatra loza raha voazanahary no mahatonga an'izao. Tsy afa-miala ireo mpisehatra amin'ny tontolon'ny rano sy ny ranomasina. Ny anatin'ny ranomasina betsaka ny zavatra afaka avadika vola sy trandrahana ary ny indrindra avadika sakafo. Tsy resaka afa-tsy mitombo sika fa betsaka ny zavatra anatiny mahatsiaro ny applique service fa manana didy sandraikitra amin'izay fitondrana fampandrosoana ty amin'ny faritra atsimo izay faritra sy iasany applique service anatin'ny tonamazana. Vahaolana maharitra no tokony hokatsahana ho an'ity faritra atsimon'ny nosy ity. Fanao misy rano ty androy le ho votsotse ty tany toy araka ny hoam-pitenenana izay. Ho an'ny tsorono manodidina indray aloha sika tany mirefy 500 hektara ao be mahatazana no novolena katsaka na tampahombiazana izany ary niteraka asa ho an'ny tantsaha 500 karamaina 507 isan'andro izy ireo raha nytantretiny Norsora Andriamanana sy Fendro Andriamalala. Naomby ny fambolena katsaka natao teto amin'ny domaine de Morafeno taorian'ny fikaroana nataon'ny teknisianina manam-pahaizana manokana momba ny fambolena ampiasana ireto tany midadasika tsy misy mpamboly aty amin'ny faritra Bonglava ireto nefa mamokatra tsara. Tantsaha manana ny fitaovana hoentina miasa ny tany ny fandriam-pahalemana etsy an-daniny dia nanapa-kevitra izay nanatona ny ambaratonga rehetra ny ambaratonga mpahefana hoe inona no azo atao hoentina ampiasana nyity tany ity satria hitanay fa tany mahavokatra nefa ny tsisy mampiasa ny olona nefa dia miravoravo tanana daholo tsisy atao tokony hiasa dia izay no nantonga anay tapa-kevitra nanao an'le fotodrafitrasa. 500 hektara no nanaovana fampiarana olona anjatony amina fokotany maro no nahazo asa fivelomana no sady mahazo fiofanana amin'ny teknika mpambolena vaovao ahafahan'izy ireo maleo tena tanteraka amin'ny sepi-arena katsaka. Nomena lanja kokoa ny vehivavy tamin'izao sehatra sy izao
mba ho fanohanana azy ireo eo anivo ny tokantrano. Rehefa vita zany ny asa kelinay amandraraha dia tsy misy mitady karama tsy mahita raha tsy zao hatrany nahatongavanareo nanaovana an'izao asa zao dia mba tsy tapaka mandray vola izahay ary tsy tapaka mba amkarama. Tamin'ny taondasa dia faritra mena amin'ny asandalo ity toerana ity. Somary lefa izany ankehitriny noho ny fisiany izao foto-dravitra sanatsangana ho an'ny sehampiarina katsaka izao. Ampiarina eto ihany koa rehefa mety ho voamaina samihafa. Atsaraina ny fidiram-bolan'ireo mpandrama raha madinika ny Menabe, io nambaran'ny Tale Général Nietzsche raha nanokatra ny centre de gestion tany an-toerany ny Antsipriany arana amin'ny Isabelle Jouda Célestine sy Andry Marsan. Hanampy ny orinasa madinika eto anivon'ny faritra Menabe no antony nanokafana ny CGA na ny centre de gestion agréé. Tsara ho marina fa betsaka amin'ireo mpandraraha madinika ireo no te hivoatra ka isan'ny sakana ho azy ireo ny tsy fahalalana ny lalakizorany. Ezana ihany koa ny hampanara-dalàna ny sehatra rehetra ao anatiny izany fandraharahana izany, hoy ny Tale Général ny hetra raha nanokatra ity ivotoerana ity teto Morondava. Izahay koa amin'ny fobe mpitantana ankapobeny loatra dia miara-miasa kaiky amin'ireo centre de gestion agréé ary manampy azy amin'izay fampidirana an'ireo olona izay misehatry ny tsy ara-dalàna hiditra ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna zay. Izahay koa dia manamora an'izany fampidirana ny sehatry ny tsy ara-dalàna ao anatin'ny ara-dalàna zay satria inareo angamba efa nahenina antsoina hoe andrarahetraka izay eto amin'ny faritra ny Menabe moa zany no anaovantsika ny izy akoatra ny taon'ny faritra Analamanga ao Antananarivo. Nandritra izao fotoana izao ihany koa no nanolorany Andriamatoa Tale Général ireo fitaovana avy amin'ny ministerany hetra ho fanampiana ity ivotoerana eto Morondava ity izay hoentsina anatsarana ny sehatry ny fandraharahana eto an-toerana. Nanamafy ny governorany faritra Menabe sy ny solombavam-bahoaka fa zava-dehibe ho an'ny faritra izao fifanampiana izao ka hafana ampandroso an'ity faritra Menabe ity. Resaka foto-dravitra asa indray aloha isika vita avokoa ny asa fanamboarana ny lalina ao an-tampon-tanàna ny Vatomandry afa-pahasairana araka izany ireo mponina any an-toerana mampita ny vaovao Olivier Andriambrolo-Mihaja sy Aja Razafy ny Piasa. Lalana Dobrano feno fotaka no ny ainan'ny mponina teto an-tampon-tanàna ny Vatomandry teo aloha niovy izany ankehitriny. Vita beton avokoa saika ny lalana rehetra amin'izao fotoana izao manome endrika vaovao indray ny eto Vatomandry. Mitondra fahasoavana ny tanàna satria faly de faly ny vahoaka amin'ny fahavitany izany lalana izany tegna nova tanteraka ny distriktan'ny Vatomandry. Ankoatre dia efa any amin'ny valopolo-isanjato ny asa amin'ny fametrahana lycée agricole aty an-toerana ny vita toy izany koa ny fahazoany maison de jeunes ka nahatsapa izy ireo fa tsy diso anjara amin'ny fampandrosoana. Tamin'ity androany ity vehivavy mpanao asa tanana sy mpandraharaha-ampolo no nanao fampiratiana ny zava-bitany tetsy amin'ny Vatelle-Ankorondrano. Fotoana nanehoan'izy ireo fa afaka manokatra sy mitondra anjara birikiny amin'ny fampiroboroboana ny toe-karena ny vehivavy. Tosy fanomezana eo amin'ny sariny Andratsaonarivao. Ionja anisan'ireo vehivavy 5 mpanao asa tanana nanao fampiratiana ny asa vitany teto amin'ny Vatelle-Ankorondrano. Asa tanana vita malagasy tanteraka no ataony izay natao tamin'ny alalan'ny rafia. Amin'izao dia ny araka ny politikan'ny ministère ny culture sy ny communication dia ny fampiroboroboana ny ara malagasy no ezaka atao zareo dia izay no nahatonga anay nanao ny ara malagasy. Raha eto Madagasikara dia miroborobo be ny ara malagasy satria misy zava-baovao foana hoentin'ny mpitrandraka, hoentin'ny artisan zany dia ary ny vehivavy no tena mandray anjara betsaka amin'ny fanaovana anazy. Toy izay ihany koa i Daniel, izy indray dia tanora vehivavy mpandraraha sady mpamorona. Tetika asa nentin'ny nampiseho teto ny famoronana dite amin'ny endriny hafa.
mitetika asa izay nanehoany fa afaka manao zavatra sy mahaleo tena ny vehivavy. Ny objectif comme fiainako hoe za manao an'ny asako tsy mianteatra amin'ny olona dia za manokatra ny sociétéako tsy miasa amin'ny olona fa za ihany mamelona ny tenako dia mahatonga ilay izy hoe dité projetako amin'ny tena projetako zany ohatra hoe manao salon de thé fa comme le tourisme est mort actuellement si on peut dire dia milancer an'ilay marque nataoko voalohany mo dité-ko amin'ity périodena crise sanitaire aty dité mahatsara amin'ny fahasalamana. Vehivavy avokoa ireo mpanao asa tanana sy mpandraharaha nanao fampiratiana. Hita teto avokoa ny asa tanana momba ny lamba, ny vita amin'ny hazo, ny sary, ireo fitaovana fampiasa andavanandro sy ny maro hafa. Ilay izy zany ohatra ny hanomezana lanja ny asa tanan'ny vehivavy malagasy izay vitan'izy ireo. Eo ihany koa ny mba hanomezana sehatra misimisy kokoa ny asa, izany hoe mba hanosika ny hafa mba hanohy ny asany hatrany. Ankoatr'izay hoe fanomezana lanja ny vehivavy izay, fotoana nanomezana sehatra ny fizahantany ihany koa izy ity. Ny tontolon'ny fizahantany izay voadona mafy tamin'ny krizin'ny valanaretina Covid-19 ary mbola tahorana amin'ny firongatra ny valanaretina indray amin'izao fotoana izao. Ny hetsika fampiratiana toy izao arak'izany no analarotan'ireo mpanao asa tanana maneho indray ny vokatra vitan'izy ireo. Volana martsa isika izao ao anatin'ny iray volan'ny teatra saika manamarika izany avokoa manirana nosy raha ho an'ny tetsy amin'ny tranomboky pirenena ny kompania miangaly teatra no nanao hetsika fizarana traikefa sy fampiofanana natomboka androany izany ary ho faranana ny 17 martsa ho avy izao aloha Keta Revelasy Tantely Andriambelo no ampafantatra ny amin'izay. Tao anatin'ny 30 taona ny lalaovana antsihatra i Christine Ramanantsoa raha tao anatin'ny 20 taona mahery kosa no namolavolany olona maro tao anatin'ity sehatra ity tsapany amin'izao fotoana izao fa efa mihamaro ny malagasy no liana amin'ny filalaovana teatra. Dia mieritreritra hoe miverina ny mahaliana amin'ny teatra ary asa raha hoe misy te hanao teatra satria izy mieritreritra fa hanao film, misy tena hoe te hanao teatra mihitsy fa na tiana na tsy tiana raha ihany ny asa fanomanana ao anatin'io. Isan'ireo mpamolavola eo anivon'ny kompania miangaly teatra Ifela Razafy Arson nambarany fa tombontsoa maro no azo amin'ny filalaovana teatra. Ny fanaovana teatra aloha angamba voalohany indrindra dia hoe ny fitondrana tantara eo imason'olona. Hoe misy olona 20 eo dia efa mason'olona 20 be izao mitodika any aminao rery dia efa mizatra an'izay. Raha izay. Faharoa ny fahaiza mamorona. Na dia manao teatra araka misy arany lahatsoratra hoe enarana tsenjery dia misy foana ilay famorona dingana famoronana mba natongavana tao anatin'iny ataontsika hoe rôle anankiray iny. Fahatelo manaraka izay ny fahaizana miara-miaina. Rehefa manao teatra ianao raha tsy hoe ianao rery angamba eny ambony sehatra dia misy olona maromaro miara-miasa aminao. Donc je m'appelle Nandiane, je voudrais être un guide touristique. Saika tonga namaly ny antso ny avy amin'ny lavovalin'ny nosy hanaraka fiofanana eto amin'ny tranomboky pirenena ny volana marsa raha teo izay iray volan'ny teatra ka nisy ny hetsika nataon'ny kompania miangaly teatra izay ho faranana amin'ny 17 marsa ho avy izao. Izay ihany koa no manakatona ny fampahalalam-baovao isaorina ianao nanaraka izany ankasitrana ihany koa ianao tsy nisaraka tamin'ny televiziona malagasy. Veloma tompoko.